Manolotra ny arahaba indray tompoko lahy sy kovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro, ny varatra aza malefaka mandratra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny raha ny sary azo tamin'izany ho an'ny androany. Tombanana ho maina amin'ny ankapobeny ny andro saika manerana ny Nosy ao anatin'ny 2 andro ho avy. Ny any amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy kosa ny tombanana tsy ho marin-toerana ny habaka ny andron'ny talata. Hisy fidinany ihany koa ny maripana ambony ho an'iny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny ny andron'izay talata izay. Fa raha mahakasika ny toetry ny andro an'ny rahampitso maraina dia manorana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Nosy Be sy Sambirano, andrahona mitsitokotoko any amin'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hisy ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany, faritra Alaotra Mangoro, ny atitany avaratra sy afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona mitsitokotoko any Diana, Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana, andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 3 degre maripana ho vinavina ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 27 kosa ny maripana ambony, 28 hatramin'ny 32 morontsiraka atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa dia hitoetra hatrany ny zavona, indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny atitany avaratra, afovoany atsinanana ary atsimo atsinanana, androany mitsitokotoko ny morontsirak'i Sofia sy Diana, toy izay koa ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny andro kosa dia hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 3 hatramin'ny 27 maripana vinavina ho an'ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 32 morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny talata kosa dia andrahona mitsitokotoko ny morontsirak'i Diana sy Sofia, toy izay koa ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Ny any amin'ny ilany atsimo atsinanana kosa dia hisy ny oran-tandrifindrahona ho an'ny morontsirak'i Fitovinany atsimo atsinanana ary Taolagnaro. Andrahonana andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ambiny kosa dia Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 5 hatramin'ny 26 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 32 morontsiraka atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 33 hatrany ny any amin'ny ilany andrefana. Izay indray ny meteo an'ity amin'ity manao fotoana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.